Gasy Rakoto. Gasy Rakoto. Ny ony Ramanamisata no hanatontosa ho anao anio alina. Avelon'iza? Avelon'iza? Nosoratan'i Vanessa Fanantenana. Ireo mpilalao. Daniela, Leony. Gaston, Alain. Mpandray feo. Johary Setra Randriantsarafara. Efa iray volana izay no nandaozako an'i Fafarazia tany ambanivohitra. Iray volana ihany koa no nahitako an'ity asa birao ity. Misaotra betsaka an'i Chef Setra aloha nandray ahy ho anisan'ny mpiasa ato e! Oay, ary misy message izany findaiko izany. Ah! Setra ity! Ary inona hono izany lazainy ato? Mandalova aty an-trano ry rapitso maraina fa misy dossier ampitondraiko an-dry aty amiko aty fa za tsy afaka hiasa rahampitso. Setra. Hum? Ahoana indray ary izany? Sao kosa ary ka fitaka ity e? Milaza fa tia ahy mantsy Setra ary efa nilaza an'izany tamiko izy. Eto am-piandrasana ny valinteny avy aty amiko izy ankehitriny ary mbola hamafisiny amiko foana fa vonona ny hampiakatra ho ravaky ny tokantranony izy. Dia inona anefa navaliko azy raha za marina no ilany hiara-mipitso io? Izaho koa e! Lozako mandreva-pitoerana eto fotsiny. Tsy ny asa no atao tsara fa tsy. Sady mbola rahampitso koa izany e! Any indray mahita azy. Mandrosoa kisa Oby a! Ato ny aty aminay. Misaotra. Mahafinaritra kosa ato aminareo ko. Izany ve? Ie. Ah, fa mipetrapetraha aloha ndry eo fa andeha haka an'ilay taratasy vetivety aho an. Oh, misaotra. Oay e! Hatsaran'izay trano re izany e! Mangirana tsy misy pentina mihitsy na ny gorodona na ny rindrina na ny vitre. Sady izay zavatra sarobidy avokoa no mandravaka ny ato anatiny. Eny e! Tsy mahagaga koa aloha izany e! Ny orinasan'ny zareo matanjaka daholo. Tsy ny grossiste an-dreny any Antsirabe izay nolazain'i Setra tamiko fa tena matanjaka tokoa. Anisan'izany ihany koa ny orinasan'izy sy ny rainy eto an-toerana izay manana ny lazany eto Antananarivo. Ka rariny raha toy izao ny zavatra hitako ato anatin'ity trano ity. Izay sady anie aho dia tonga e! Ao ataovy aloha ity dite sy mofo mamy ity e! Setra koa dia misahirana a! Eh, ataovy re e! Misaotra na dia izany aza e! Fa hono hoa, za ve no tara fahatongavana sa ny rainao no efa lasa niasa? Tena voan'ny be mihitsy izy no latsaka e! Mbola misy zavatra hojereny manko eny amin'ny seranam-piaramanidina eny ko! Dia tsy hahita azy mihitsy izany aho androany ko! Fa angaha dia efa mainka ny te hahita an-dRafozandahany sady hono ity ndry ity e! Ayy! Maninona izao raha tsy manao teny mahamenatra ohatr'izany? Hay ve manam-bahiny isika e! Manahoana re ry mademoiselle a? An? Manahoana ianao tompoko? Manahoana? Azo atao miverina sahady hoa dada e! Ee, misy zavatra kely adinoko letsy a! Hay e! Zay! Fa taiza moa ity mamy ity? Sa ve olona mitovy endrika fotsiny no tsaroako? Ary toa variana be hoa sahoby e! An? Variana be za mandinika an'ry sary ambony latabatra ry. Dry, maninona io ka? Hay ve ka nisy an'iny teo e! Tsy hitako koa raha tsy vao izao. Ie. Dry, fa maninona eto indray ary ity sary ity e? Nefa dia ny efitrano fatorian'i Dada foana ange no fasiana an'io e! Tsara tarehy kosa ny rainao tamin'ny fahatanorany an! Ohatran'ny zanany ihany io ka! Dry, fa, fa naninona tampoka teo ndry e? Humm. Tsy haiko fa ohatry ny marary tampoka ny lohako. Fa naninona? Tena aleo za hody ry Setra a! Fa inona koa raha ny nahazo an-dry vetivety teo e? Sao dia tokony omena fanafody aloha e? Humm. Aleo amin'izao fa misaotra. Ny mody mihitsy aloha izao no tena mety amiko. Ka andao ary fa ateriko amin'ny fiara ndry e! Andao ary raha tsy mampaninona an'i Setra e! F'inona ity fialana tamiko ity ry Sahoby a? Vao iray volana ange ndry no niasa tato e! Iny izy iny e! Tsy misy olona afaka manery ahy amin'ny safidiko. Fa misy inona anefa e? Inona ny olana fa sao ilay zavatra mbola vahana ihany izany ka? Tsy misy. F'inona marina aloha no mahazo an-dry ity e? Tsy toy ny fahitako an-dry isan'andro intsony mihitsy ka! Nisy zavatra nataoko an-dry tsy tian-dry nga? Tsy misy hoa! Ary hanaiky ve aloha ianao sa tsia? Raha ny hevitra aloha no tian-dry ho fantatra dia tsy manaiky an'io mihitsy aho e! Saingy tsy afaka ny hamery ny safidin-dry anefa aho e! Izany mihitsy ka! Lalana nosafidiako io ka tsy maintsy tanterahiko ary koa tsy hanenenako. Sahoby a! Fa maninona ny handosiranao sady ny fitiavako izay tena efa lalim-paka e? Tia an-dry anie aho e! Aza ampijaliana re ny foko e! Betsaka ny vehivavy azonao tiavina ankoatra ahy ry Setra ary tsy mendrika ny voninahitra izay anananao akory aho. Tsia ry Sahoby a! Tsy ny voninahitra mihitsy anie no nampiredareda ny fitiavako anao e! Fa ny fitiavana no mety efa amin'izay sahaza azy. Miangavy re aho hazelozanao ahy e! Tsy manam-potoana holaniako aminao eto aho ry Setra a! Mbola betsaka ny zavatra ataoko. Zay fa veloma ianao. Sahoby! Sahoby! Lasa izy marina. Izao e! 12 alina. Tena malaky koa izany alina izany raha izany e! Sa noho izaho diso matory be loatra ka tsy taitra mihitsy raha tsy misy an'izany rivotra be izany e? Ohatray! Fa feo an'inona izany? Toa feon'olona mitomany. Ohatry ny ato amin'ny efitra ambadika ato ange izy izany e! Tena lasa matahotra aho izany marina an! Ary toa lasa feon-jaza mena indray ilay feon'olona nitomany teo. Oay! Fa inona daholo ary izany e? Mora tsy ho fatin'ny tahotra irery ato aho izany e! Aiza re ny tenako e? Oay, ny jiro koa moa ity tapaka tampoka. Zay, zay kosa fa nijanona ka. Oay, toa misy olona misintona loza be indray ary izany. Ha, zany fa manaraka ny lalantsara mankaty amiko aty. Oay. Ohatran'ny manatona ny varavarako mihitsy ange ny fahenoako azy izany e. Inona re no ataoko Andriamanitra ô? Za ty tena efa mangovitra mila tsy hanetsika intsony mihitsy. Andrasana aloha za hiantso an'i Seta ka. Se! Se! To, to, tsy tody lavitra intsony koa ange izany feoko izany e. Ohatray. Za efa mijanona sahady. Ah! Ay! Ay! Ah! Aiza dia fiainako? Tena efa ao ambadiky ny varavarako ao izy izany. Oay! Io, io, efa misokatra moramora ny varavarako. Ay! Tsy mahahetsika intsony aho marina mafy. Nefa tsy mahita n'inon'inona akory ange aho izany e. Fa, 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 fa iza izany e? Iza hoa? To, to, mi, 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 misy rantsan-tanana mangatsiaka be mikasika ny vatako izany. Kay, kay, vo, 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 vonjeo e! Vonjeo! Izay kosa fa lasa ka. Efa miverina jiro. Fa inona koa ary iny zavatra niserana iny e? Aa, aleo aloha tsy mbola lazaina an'i Seta izao zava-niseho izao ka! Tsy tiako hikorontana mihitsy mantsy ny sainy. Fa ho aiza ary izany mahamaika be an'i Setra iny izany? Setra! Setra! Patray, tsy henony akory na dia niantsoko aza. Iny fa lasa niolaka ao an-davarangana ao. Aleo arahana fa tsy fanao an'i Lery iny mihitsy izao. Ohatra e! Ary toa tsy misy olona akory ato. Fa lasa aiza ary ilay zalahy iny teo? Fa iza izany mamindra mafy ao aorianako ao izany e? Setra ve? Aleo aloha herehana moramora. Ohatra e! Toa tsy misy olona akory e! Iny indray fa niditra ao amin'ny efitrano ny setra. Aleo fa hojereko eo fa sao dia setra ihany ary no manao sangy ratsy toy io. Hay efa tonga ato dada? Ah ah ah! Dry! Fa inona koa ity mahazo an'i dada e? Ah ah ah! Ah naninona no toa mivoara-mena toy izao ny endrikao ka? Tsy misy inona letsy e! Ialahy izany izao mihitsy vao tonga? Ie! Diako avy any am-piasana mihitsy aho io fa ahoana? Ah ah ka! Huh! Fa iza ary iny olona naka endrika an'i Setra teo iny e? Ny fitafiny aloha dia toy ny fitafy anaovan'i Setra izao mihitsy. Fa misy inona re ry Dada? Toa ilaozanao mandinika gorodona be eto tiako. Aa, tsy nisy inona akory letsy teo a! Fa any am-pelatanan'lah any ve le lakile an'ny fiara nomeko an'lah iny? Aa, ato amin'ny chambre-ko ato fa ny tomobilako no nentiko teo. Ay! Fa nga ilain'i Dada sahady? Ie, ho entiko miasa letsy rehefa avy eo a! Efa leon'i ahy iny sahady aho mantsy ko. Sady mba tsara koa anie ny miovaova fiara matetika e! Izay aloha e! Fa aleo fa ateriko any amin'i Dada any rehefa avy eo an! Aleo tonga dia alaiko izao mihitsy ka! Atoro indray mantsy ialahy io rehefa avy misakafo eo ka tsy tiako helingelenina. Ndao ary e! Fa angaha nidin'lah ty varavarana ity? Ie! Ny ahy indray dia hidiako foana ka! Midira ry Dada e! Toa tsy misy na inona na inona akory ato. Nefa dia ny sofiko roa ireto mihitsy no nandre ny nanakatony eny amin'io varavarana io teo. Ny varavarana anefa ity mbola nosokafana tamin'ny fanalahidy vao nisokatra. Fitia ry le lakilen'i Dada e! Ee. Zay letsy fa dia mazotoa aloha elah a! Ok ary e! Ohatra e! Toa maty ho. ny zava-hiseho eto? Toa efa matahotra sahady aho izany. Zay, zay indray ve feo an'olona mitomany? Toa avy eo ambadiky ny varavarako indray ve izy izany e? Ha? Niova feon-jazamena indray. Inona re ny ataoko e? Oay! Ah! Soa ihany f'efa niverina nirehitra ny jiro. Ah! Ah! Dia mbola izay koa ilay feo an'Irojo be. Toa avy ao an'efitrano ao ambadika ao nge ny fahenoako ny feo an'izay rojo izay e! Setra! Setra! Vonjeo haingana lesy fa maty dada! Vonjeo! Setra! Ka tsy dada ve izany miantso vonjy izany e? Fa misy inona ary? Vonjeo letsy ry Setra! Vonjeo! Aha! Aleo vonjena haingana ka! Ho avy ary dada! Fa misy inona ry dada? Fa nga tsy nitsena lalina ny olona nandondona tao ivelan'ny varavarako tao teo e? Aha! Dada niantso ny anarako teo ange no nampidina taty e! Ah! Dia tsy nisy zavatra hafahafa hitan'lah mihitsy ve tao ambadika tao? Humm! Sa ve mpangalatra? Dia rehefa naheno ny feoko namaly an'i Dada dia nandositra ohatra? Tena tsy haiko intsony letsy ry Setra a! Dia amin'ny fomba ahoana anefa no ahatafiditra an'izany ato ka? Ka aiza ary ny ahafantarako an'izany? Efa gardien telolahy be izao no miambina ao miaraka amin'ny alika be. Sao dia kosa raha tra-tory tao indray ry zalahy ao? Ary aleo jereko any mihitsy ry zalahy fa tsy lasa mihitsy izao ka! F'inona fotsiny ary no ataon-dry zalahy ao raha tafiditra ato an-trano ato ny mpangalatra ka? Ee, dia mba asaivo misava ny manodidina koa ry zareo e! Ary aza avela hatory mihitsy aloha a! Eny re ry dada! Aleo aloha tsy mbola lazaina any fotsiny ireny trangan-javatra hafahafa niseho ireny ka! Hiahiahy zavatra betsaka izy fa sao dia hanahirana. Misatoka izay teny izay. Efa 3 alina izay ilay olona mpanakorontana iny no tsy hita mihitsy ary e. Mety afa-po kosa angamba tamin'ny fanenjehana ka hamela ahy hiaina amin'ny fiainako amin'izay e. Toa misy olona mandondona indray izany? Sa ny sofiko no tsy mahay manavaka feo intsony? Andraso hoe henoina tsara aloha. Tena izy indray izany. Inona re no ataoko hoe hiantso an'i Setra? Aa ka! Maty aho marina! Aiza indray ny hiafenako? Efa misokatra moramora ilay varavarana. Ary toa misy vatana mirakotra lamba fotsy eo am-baravarako eo. Tena tsy sahy mankeny aho, indrindra hoe mikasika an'io vato io. Aa Aleo fa hiafina ato ambany fandriana ato ihany ka. Misy tanana mangatsiaka be nge izany misintona ny tanako izany e! Hay! Marina raha tsy namoritsina daholo ny tenako manontolo. Hay! Oay! Fa ho entina ho aiza aho e? A! Apetraho ny tanako! Apetraho aho! Efa navela ny tanako rehefa tonga teo anoloanan'ity vato ity aho. Ary toa vata-paty. Dia inona ny ao anatiny? Andraso hoe esoriko moramora ity lamba fotsy ity. Ah! Ary toa lohan'ny vady sy ny zanako marina no ato. Dia aiza izany ny vatan'izy mianaka? Handray, handray kosa e! Potipotehan'ireo tsy mataho-tody ireo ny vadiko sy ny mianaky ny aiko. Tsy vanona kosa izay nahavita an'izao e! Tsy vanona e! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Hay ry reto koa mbola misy zavatra miaraka aminy e! Oay, toa antsy izy izany. Ah! Sady amin'izay toa feno rà. Ah! Izany no namonoana azy mianaka. Ty koa mbola misy taratasy miaraka aminy. Aiza, aleo hoe hovakiana. Sao dia ato anatin'ity ny marina rehetra. Zay. Fotoana lasa izay an! Madame Noro. Tsia! Tsia! Hum! Mbola hanangatra ve ny maty e? Aa! Avelo! Avelo ny Noro! Noro nanangatra toy izao foana? Tsia! Avelo ny Noro! Fa iza koa ary ny olona mitady ahy amin'izao andro efa hariva izao? Ary toa sahoby? Ie, gaga be mihitsy ianao satria. Satria tsy nampoiziko hoe sahoby no mbola hitady ahy toy izao. Tena miala tsiny za ry Setra tamin'ireny fihetsiko rehetra ireny a. Fa inona marina aloha no nahazo an-dry tamin'ireny e? Nanao tsy dia salama ny fafarako any ambanivohitra ka izay no nanakorontana ny saiko. Humm. Dia lasa ianao avy no niantefan'izany rehetra izany. Izany ve? Ie. Zavatra azo ifampiresahana ny toy izany ry Sahoby a! Olon-tiako ndry ka tsy tiako hanavin-javatra amiko mihitsy. Izay mahazo an-dry dia erana mizaka avokoa e! Ka manahoana izy amin'izao? Efa salama tsara izy ihany ka. Hay tsara izany ka. Izay anie no nahatonga niverina aty indray e! Hay! Tsara kosa izany ko! Dia ilazao ihany izaho rehefa mba misy zavatra ilanao fanampiana amiko re e! Misaotra mialoha ry Setra a! Fa misy zavatra mba iangaviako an'i Setra ary ity raha mety e! Hoe inona akia izay? Afaka mampiantrano ato aminareo ve lahy mandra-pahitako trano? Fa misy olana nga any amin-dry? Ie. Tsy izany fa tonga ao ilay zanaky ny tompon-tranonay dia tsy maintsy nesorin'ny zareo tao amin'ilay trano nipetrahako aho. Izany? Fa hoe ipetrahan'ilay zanany hono ny trano misy ahy e! Hay ve! Tsy misy olana raha izany ka! Zarako aza mba misy anao hanalana fahanginana ato. Hay, setra koa o! Fa sao dia tokony hampahafantarina ny rainao ihany aloha izao resakitsika izao e! Tsy sarotiny amin'izany re raha i Dada e! Hay kosa! Izay tapako dia tapany avy hatrany. Hum. Izao izany ilay tonga ny fitenenana hoe izay iray donak'afo iray dinidinika ô! Izany indray ilay feonareo tamin'ny alina. Marina raha tsapan'ny faharahotana sahady aho izany. Andriamanitra ô! Fa feo haninona daholo ary izany ato an'ery tany tato izany e? Dia aiza ny eto? Miovaova ny fahenoako azy izany. Andeha andeha hitandrina koa. Avy eo indray misy feo. Misy feo hafahafa izany. Aiza anefa ny zanany e? Ilay zanako Noro ve? Izay fa nijanona sahady kosa ka. Inona loatra no mampimaty izany e? Sady amin'izay mitsingevaheva sy manao akanjo fotsy eny am-paladia. Bo! Vonjeo e! Vonjeo! Oay! Oay! Tena i Dada izany miandry vonjy ao ambadika ao izany. Aleo vonjena haingana marina ka. Dada! Dada! Fa misy inona e? Lasa izy teo. Efa izy e! Aa! Tsy nisy niniana izany teo, tsy nisy an'iza n'iza ka. Saika maty harisetra ah! Marary ahy daholo ny vatako rehetra. Andraso aloha ary fa andeha hamoha an'i Sahoby vetivety aho e! Mba ho namako hikarakara anao eto e! Aa, aza ela ialahy fa matahotra mafy mihitsy aho zany a. Vetivety fotsiny ary dada. Sahoby a! Sahoby a! Fa misy inona ry Setra no mikoropaka be toy izao ity ianao a? Fa tsy naheno tabataba sy antsoantso vonjy mihitsy ve ianao teo e? Aa! Otry, fa misy inona? Andao haingana aloha vonjeny dada fa marary mafy izy anie ao an'efitranony ao e! An? Fa naninona e? Aa, andao fotsiny e! Any tsika miresaka. Mandroso ry Sahoby e! Dia ao, ao. Mba ampio aloha mba ny tsindrin'ireto vatana ireto. Ao re e! Eny re a! Fa, fa inona marina aloha no niseho tato e? Henoy ary aho fa ho tantaraiko anao ny zava-nisy e! Oay! Tena natory atoandro aho marina. Fa amin'ny firy izao? Efa amin'ny 7 sasany maraina sahady. Tena tara marina. Amin'ny 8 anefa ny fotoana nifanaovana sy ilay rangahy hijery ny fiara ho amiko io. Aleo hiarina eto haingana ka. Ohatray. Fa inona koa ity zavatra misoratra amin'ny rindrina eto ity? Oay! Ary toa rà mihitsy anie no nanoratany azy izany e! Sady amin'izay mbola maimbo be mihitsy. 10 taona lasa izay. An! Fa inona no 10 taona lasa? Fa inona no mahavariana an'lah eto ry Setra? Efa ho amin'ny 8 anie izao fa sao dia adinon'lah le rendez-vous a! Ohatray! Fa iza ity nanao an'io a? Ka io mihitsy anie no mampijaridina eto e! Amin'izay tonga dia ity rindrina eto amin'ny lalantsara ity mihitsy no nanoratany azy. Aoka mba tsy hisy hiafina amin'ny rehetra. Iza marina ary ny ao ambadika izao e? Avelo? Dia ho ny Avelon'i Noro ve? Ary manangatra tokoa ary ve ny maty e? Eny e! Ary toa variana be ao ry dada e! Sa misy zavatra fantatrao ambadik'izao? Hum ka, tsisy. Fa hono tokoa e! Aa, ny anao lahy ry ahy e! Tamin'ny fahatanoràn'i dada tany aloha tany ve tsy nanao akasoparan'olona ianao na hoe namono olona mihitsy aza? An? Izany e! Aa, an ka, fialonan'olona ny harenako fotsiny izao e! Ka raha izany ary, maninona no tsy tonga dia novonoin'i dada fa mbola ampahoriany sy ampitaitainany lava toy izao ka? Tsy misy mahatakatra an'izay fikasan'ny mpanao ratsy rehetra izao letsy a! Na izany aza ko, mba mandalina an'izao zava-misy izao ihany aho ka! Fa raha ny fandinihako azy dia tantara efa mivalona izy ka nofohaziny indray. He, mpamono olona mihitsy izany ny fiheveranao ahy an! Azafady ry dada, tsy niteny an'izany kosa aho teo hoe namono olona ianao e! Nefa koa raha nampitondra alahelon'olona dia mitovy amin'ny namono olona ihany ka! Fa ankolaka fotsiny. Aza averin'lah amiko intsony izany tenin'lah izany an! Ary asaivo fafan'ny gardien io soratra io fa tsy te hahita an'io intsony ny masoko rehefa miverina eo. Tonga indray, tonga indray ny Avelo. Fa, fa aiza izany feon'olona mitomany izany? Mbola ao amin'ny efitra fahenoako azy ao ihany. Izay indray fa misintona rojo vy eo an-dalantsara ao ambadika ao. Tena tsy, tsy hamoha an'io varavarana io kosa aloha e. Aa! Oay! Toa misokatra ho azy nefa ny varavarana. Fa mikatona indray. Tsy manetsika intsony koa aho izany. Ny tanako sy ny tongotro misy mamatotra daholo. Nefa za tsy mahita olona akory ange e. Fo, fo, vonjeo e! Vonjeo! Hay, maty alamosiko e! Misy mikapoka e! Hay! Vonjeo ary Setra! Setra, vonjeo e! Hay! Setra! Setra hoa! Re, tsy i Dada indray ve izany mitaraina be an'izany e? Vonjeo letsy ary Setra! Vonjeo fa maty rainilahy e! Tena izy izany marina. Dada! Dada sokafy haingana ity varavarana ity e! Vonjeo aloha zao Setra! Tena hamonjy anao aho fa ity varavarana ity anie tsy mety misokatra e! Setra! Setra hoa! Dada hoa sokafy haingana ity e! Vonjeo aho letsy e! Aranaso aloha domiko mafy raha izany ka! Tena tsy mety misokatra mihitsy marina! Dia inona re no ataoko e? Aleo aloha hiantso an'i Sahoby vetivety. Sahoby a! Sahoby a! Setra! Tena tsy misy mamaly akory anie izany e! Ary aleo rangahy tonga dia sokafana ny varavarana. Otri! Fa lasa aiza koa ary iny? Otri! Fa misy inona ry Setra? Aa! Fa taiza ianao e? Avy tany amin'ny WC aho. Fa misy inona hoa no mikoropatropaka be toy io Haingana ianao aloha e? vonjeo dady haingana ianao e! Fa maninona indray izy e? Andeha tsika miresaka fa andao haingana fa efa vatana mangatsiaka anie ny vatantsika ao e! Dia izao tokoa ve izany sisa no hiafaran'i Dada e? Noho ny kapoka rotsy vy nataon'ireo tsy mataho-tody ireo taminy dia lasa tsy nahay namindra intsony izy. Ny chaise roulante no hany sisa mba hitehenany. Aza mba tratrako ange fa tsy ataoko vita moramora fotsiny izao ka. Efa novonoiny ny reniko sy ny zandriko dia mbola nampitondrainy kilema ihany koa ny raiko. Tsy avelako ho vita fotsiny izao ka. Ny hany fantatro dia ainy solon'ny aina ny valifatiko. Fa aiza foana ary ireo gardien miambina ahy ireo no mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Nefa efa ora tokony hahatongavan'ny zalahy mihitsy izao a! Sa ve hoe ny andro no malaky maizina? Setra koa nantsoko teo nilaza fa mbola any an-dalana. Toa matahotra hafahafa sahady aho izany. Toa mikatona ho azy ny varavarana. Maty ho azy koa ny jiro. Andriamanitra ô, ampio aho. Andeha ho arosoko eny am-baravarana aloha ity kalesy ity dia dakako moramora io varavarana mikatona io. Nefa toa tsy mahahetsika intsony aho. Aleo fa handady aho kely e. Hay, tsy afaka aho. Misy mitazona ny tenako. Fa iza koa ity olona manao lamba fotsy manantona ahy ity? Amin'izay rakotra ny volony ny endriny. Fa iza ianao e? An? Iza? Fa angaha adinonao sahady ny 10 taona lasa? Fa 10 taona inona e? An? Inona no tianao hataoko e? An? Inona no tianao hatao amiko e? An? Hay dia efa manadino ny lasa? Tsy hamono anao ny tanjoko e! An? Fa, fa iza marina ianao e? An? Iza? Izaho ry Madame Noro raha tianao ho fantatra. An? Noro, Noro, aa, tsy, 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 tsy efa maty ve ianao e? Aa, tsy, tsy efa lasa lavenona? Ary toa matahotra ry Tony e! Efa maty tokoa aho, fa sangy mbola afaka mihaona aminao ny aveloko. Avelo, aa, mialà amiko ianao e! Miala! Hiala tokoa aho fa saingy ataovy aloha ity sonia ity e! Aa, aa, tsy, tsy hanao an'io aho ka! Aa, eto any ny taratasinao fa za tsy mahavita. Hay! Dia atolory ahy moramora aty ary le ratsan-tanana vy mba hataoko ho fahatsiarovana ny 10 taona lasa e! Aa, dia, aa, aa, apetraonao aho, apetrao ny tanako! Oh, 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 vonjeo e! Zay! Ah, vonjeo aho ay! Mbola tsy anao ihany! Maty aho e! Vonjeo aho ry Setra! Vonjeo e! Ka ataovy arosiny io dia apetraka ianao. Sa mbola ampiako rangotra amin'ny sarety kapoka rojo vy indray? Ao Arafa ataoko e! Ao, ao! Dia aza fofona intsony ny aiko a! Eto, zay efa vita ary. Dia mandehana amin'izay ianao mandeha ihany fa matahotra be mihitsy aho. Za ve no tokony handeha sa ianao e? Ary anio koa ny andro farany niainanao eto an-tany sy niadananao tamin'ny fananako. Mifona e! Tsy maintsy ho entiko manaraka anay telomianaka any ankoatra any ianao e! Mifona ary ry Noro a! Aza vonoina aho fa mbola te ho velona. Efa renina feriko ireny fa hoan'ny harenanao ka apetraho amin'izay hiaina malalaka ny fiainako e! Ty a! Tadidinao ty antso namonoanao ahy ty? Mifona re tompoko, mifona e, lelafiko ireny faladia anao e. Oh, fa tena lelafiko mihitsy, mamelà ahy e. Mba nifona toy izany koa aho tamin'ireny fotoana ireny nefa tsy nohenoinao akory. Ka iny ary tatazo ny tombokanto valo e! Eh, apetraonao ny raiko a! Ay, kay. Iny fa nianjera. Ary aleo tonga dia araraotina dieny izy mbola mikarapoka eo ty ka. Ary toa mialona sady izany no sady mijery aty amiko. To, toa sahoby. Dia sahanao ve? Za ndrisy ty ry Setra. Ah, ah, sa, sahoby? Ie, za ny sahoby. Zanak'i Ratompokolahy sy Ratompokovavy nonononoinao tsy misy indra fo, ary koa mbola navadiko ao lavenona. Ah, angaha zanak'izy mivady ireny ianao e? Voalazanao. Sa misandoka fotsiny? Ha, tsia, tsy marina ny voalazanao e, tsy marina. Efa novonoiko niaraka tamin'ny zanany Noro. Tsy nieritreretinao akory Andriamatoa Rabary ny fisiako tao ambadik'izao tantara izao a! Izaho no avelon'iza nikarohanareo hatramin'izay. Ary ny rainao ry Setra no namono ny ray aman-dreniko raha tianao ho fantatra. Ah, dia vitan'i Dada ve izany e? Ah, tsy marina letsy izany zavatra lazainy izany Setra. Sandoka io, ary tsy mbola namono olona izany mihitsy rainilahy. Mbola sahy mamita-tena ihany ity rangahy ity e! Hita mihitsy hoe olon'ny nofinofy ka tsy mieritreritry ny tandindon resy mialoka. Mangina ianao e! Oh Sahoby a! Miangavy anao aho, tantarao amiko daholo ny zava-nisy tamin'izany e! Inona ny heloka vitan'i Dada e? Henoy tsara ary. Vohay haingana ity varavarana ity ramatoa Noro a! Fa hita fa tratra be ny volana izany. Gasy Rakoto. Vohay ramatoa Ranoro a! Amin'ny 12 alina, fa iza anefa izany? Feo an'olona mbola tsy nandalo tamin'ny sofiko mihitsy. Vohay moramora hoa ty varavarana ity raha tsy tianao vakiana a! Aa, andraso aloha fa zeriko eto amin'ity lavaka kely ity fa feon-dehilahy mandrahona toa mitady hamono aiko izy izany a! Vohay e! Andriamanitra ô, toa olona milanja antsy sy rojo vy. Amin'izay vatan-dehilahy eritreretina sy matanjaka avokoa. Dia moa! Dia efa be ange ry zareo izany. Ohatran'ny olona efa vonona ny hamono mihitsy. Aa, aleo tonga dia ampandosiriko haingana Sahoby. Sahoby a! Sahoby! Sahoby mivady ianao! Iny koa raha mihoatra ny torimaso. Fa angaha tsy hain-dry mihitsy izany tabataba be any ivelany izany e, mifohaza aloha! Voay ramatoa Ranoro a! Voay! Tabatabena daholo izany ry Neny a! Aa, aza minia te hahafantatra an'izany intsony aloha fa mandehana aloha avoaka haingana ny an-dry. Eo, ao ndry bataiko e! Ampiako ndry dia mitsambikina etsy misy varavarankely etsy. Za Neny tsy handeha raha tsy miaraka aminao Sabina kely izany. Mandehana hoa! Sa te hahita loza miaraka amiko eto ndry? Tsy matahotra ny ho faty miaraka aminao za ry Neny a! Tsy mety izany safidin-dry izany ry Sahoby a! An'isa telo aho ka raha tsy hamoy anao, vakiana io a! Aleo aloha alamina ihany ny mitrika aloha mba hampandositra azy haingana. Mandehana hoa fa neny zandry ange manaraka an-dry avy ato aoriana rehefa avy eo e! Eny ary ry neny a! Avy aloha zanak'i neny, ao aloha fihinina. Zay! Dia izao an, tonga ndry dia mandosira eny Ampafara izay teny an-tanàna aloha mandra-pilamina ny aty. Eny re ry neny a! Isa! Mino aho fa efa lasa nandeha Saroby. Za sady tena kely sisa miatrika ny ady ato. Io ry zalahy tonga dia vakio ny varavarana rehefa tsy hanokatra moramora izy a! Zay! An! Ary andao ry zalahy hiditra amin'izay a! Aiza ianao ry Noro a! Aiza ianao e! Hay be avy any e! Maninona izao raha mba mamaly? Fa inona no tianareo atao e an? Inona no tianareo atao? Ho avy any foana ny resaka fa aza maika ianao e! An! Soniavo aloha ity taratasy ity. Io! Soniavo! Eto! Za kosa aloha tsy handry amin'iny tanàna iny izany e! Za rahateo koa tsy nahatokana an'iny lalana iny. Ndraso fa ho tsirihako amin'ity troba kely ity ny anaovan'ny zareo an'iny. Za aloha dia tsy hanao sonia ny zavatra tsy fantatro an! Famindram-pananana ity re ry madama a! Zany ve dia tsy hainao? Omeo ahy daholo ireo harenanao retraretra ireo! Hum! Fa iza moa ianao no hamindrako ny fananako? Oadray! Mbola tsy hainao koa? Ka tsy haiko ianao? Izany Rabary, zanak'i tompoko Landriana sy tompoko vavy Nety raha tianao ho fantatra! An! Tadidinao ve izany olona retraretra izany? An! Tadidiko tsara mihitsy. Noho ny fakanareo an-keriny ny harenay dia tonga hamaly faty sy haka ireo harenanay ireo indray. Tsia, azafady. Noho ny fanavotana anao tany am-ponja no nahatonga ny tanin'ireo ray aman-dreninao ireo natao antoka taminay. Fantatro tsara mihitsy izany e! Fa saingy nitarika fahasahiranana teo aminay taranany taty aoriana izany rehetrarehetra izany. Ka dia tsy maintsy ho alaiko an-kery ny fanananareo mba hialako amin'izao fijaliako izao. Mazava! Ny fifanarahana nisy teo aminay sy ny ray aman-dreninao anie no nahatonga anay naka an'ilay tany e! Tsy apitaka na an-kery izany rehetra rehetra izany fa vita sonia ara-panjakana mazava tsara. Tsy rarahako e! Ny fananana hiverina amiko ihany izao no fantatro. Ary soniavo amin'izay ity fa efa mazava izao ny resaka. Tsy misy herin-tsandry hozaraina amin'olona tsy miavo-tena eo e! Hein! Te hanaraka ny vadinao any amin'ny mandrakizay sahady koa angaha zato izy? Za mantsy no namono an'i Zaky vadinao raha tianao ho fantatra. Fa naninona anao loatra izay no dia sahanao hanaovan-dratsy toy izao? Harena no ilaiko ramatoa ty a! Ary soniavo haingana amin'izay ity taratasy ity fa maika izay e! Tsy hanao sonia an'io aho na inona na inona ataonareo ahy e! Ataovy izay ataonareo. Ary mitady be famaliana ange izy izany e! Ha! Ho eto aty ny antsy ry zalahy a! Hakako an'ireto ratsan-tanana vy mahafatifaty ireto! Fa, fa ataonao inona iny antsy iny e? Ha! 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 Ah, ka ahoana? Anao sa tsy anao? Ha? Anao sa tsy anao e? Na ho vonoinao ho faty aza tsy anao e! Tsy anao anio aho! Ary omeo aty koa iny rojo iny ry zalahy! Hikapohako ny lamosiny indray rehefa tsy hanaiky mora! Ha! Atolory ahy indray ny lamosina ramatoa a! Ay! Ay! Apetraho e! Apetraho! Mbola aiza ny hahazo anao e? Ha? Ha! Miseho mafy loha mihitsy izy izany zalahy a! Aa! Ary ho eto aty indray ry zaza matory ambony fandriana ry aloha! Ny zanako, avelanareo re izy e! Avelao re ny zanako e! Aa, apetraho ny zanako! Aa, avelao re fa ho ataoko ny fitadiavinareo e! Aa, ataovy tsara! Ao ary e! Aa, zay! Efa vita e! Tsy misy antoko io a! Ah, tena izy io ka! Aa, apetranareo amin'izay ny zanako ka! Hay moa ka anao ihany toniko! Hum! Dray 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 dray! Ha! Ty zanakao ty indray ve no hanolakolaka ny fahasambarako any aoriana any? Raha hangoty indray ny masony zalahy mba tsy hahitany ny hamonoako an'ity zaza ty a! Aiza ny zanako e? Aiza ny zanako a? Ah, za finoana fa avelao ny zanako e, avelao ny zanako tsy manan-tsiny. Zay! Vita izay ny momba ny zanakao. Anjaranao indray izao ramatoa a! Ny zanakao io efa nizara roa. Ny lohany ery am-baravarana. Ny vata mangatsiakany kosa io anoloanao io. Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo. Zanako, zanako tsy manan-tsiny no raisinareo fahavalo. Ela loatra izany e! Ataovy veloma koa ny tany fa any ankoatra any nareo mianaka miara-sambatra mandrakizay an! Ity andro ity no hanatobahako ny vatanao ary dia mbola hodorako amin'ity trano volamena ity koa nareo mianaka mba ho lasa lavenona ka tsy hanelingelina ny fahasambarako intsony e! Taorian'ireny zava-nisy ireny dia nanome 72 ora ho anay stade Sahoby mba hijanonana eto amin'ity toerana ity. Androany ny fe-potoana farany. Dada kosa noho ny rà very izay nahazo azy dia tsy tonga teny amin'ny hopitaly akory izy dia tapitra ny ainy. Ary ireo mpiara-miasa taminy no nanampy ahy nikarakara sy nanetsika ny razana tamin'iny andro iny ihany. Efa simba loatra mantsy ny razana dia tsy nisy azo natao intsony. Indrisy mantsy ry Dada. Tsy azo ekena ny tena nisantarana ny fahasambarana telo mianaka hatrizay. Hany ka nalaina eny an-tranon'ireny sy ny zanako izay tsy manan-tsiny akory. Zava-mody angamba izany nampaneno fiara izany. Anao sao jereko etsy amin'ny varavarankely e? Ie, izy ihany koa ka. Aleo tonga dia entiko ny kitapo fa ity irery ihany no sisa mba hany fananako ato. Manao asa Sahoby? Efa tapitra ny fe-potoana nomeko anareo e! Tonga haka ny fananan-dray aman-dreniko. Eny re ry mademoiselle Sahoby a! Misaotra anao mbola nanome anay 72 ora izay nahafahanay nitady toerana izay tokony hisitrihanay. Ary alaivo haingana ao an-tranoko ao ny rainao fa mbola maika hikarakara ny tranoko aho. Indrisy mantsy. Efa nanorim-ponenana vaovao any ankoatra tokoa izy, ary ny fangatahako hamelan-keloka avy aty aminao no hany mba fara-teniny. Tsy haiko na mendrika ny heloka vitany ny havelanao heloka. Hey! Mendrika ho an'ny mpamono olona kosa izany. Ary raha ny hamela ny helony indray aloha dia tena sarotra amiko an! Avelao hifoha ny maty izay vao avelako ny helony. Andray kosa, tsy miteny intsony ity ny maty ry Saholy e! Ary ny fanenenana toy izany dia efa nahasambatra ny fanahin'ny olona izay novonoiny. Ary mandehana mandehana fa tsy ilaiko be resaka amiko eo. Tsy hampiova ny foko mihitsy izany na inona na inona lazainao. Any amin'ireo ray aman-dreniko izy no asaivo mangata-pamelana fa zareo izao no efa mitovy toeram-ponenana. Andeha tokoa aho, ary mbola mangata-pamelana avy aminao ho an'i Dada ihany aho e. Zay fa velomy sahoby. Andray ity foko e! Tsy mba mahay mamela ny hafa. Ny famelan-keloka anefa no valifaty tsara indrindra eo amin'ny fiainana. Setra izay tsy manan-tsiny akory, izy izao no mizioga ny adalan-drainy. Aa! Tsy mety amin'ny eritreritro izany ka! Setra! Setra! Mbola misy zavatra ilain'i Sahoby angaha? Ndao! Ndao handeha hamonjy ny reninao sy ny zandrinao tsika. Fa, fa, fa ahoana Sahoby? Andao fotsiny e! Mbola velona any daholo ne zareo e! Ahoana? Ny rainao no nampihariko an'ireny habibiana ireny fa tsy nareo mihitsy akory. Mba lalina koa izany? Ie! Misy dadabe manam-pahaizana momba ny fampiasana ravin-kazo izay any. Afaka manova endrika olona sy mampanjavona olona izy. Dia izy hono nanampy ahy tao anatin'ireny rehetra ireny. Izany ve? Ie. Tena faly aho izao fa hahita ny neny sy ny zanako izay efa tsy nantenaiko intsony teo amin'ny fiainako e. Nefa dia ho aiza ny toeranay telo mianaka? Aza mieritreritra an'izany ianao ry Setra a. Averiko amin'ny reninao ny orinasa any Antsirabe. Ary ny eto Antananarivo indray dia mbola ianao ihany no hampitantanako azy. Tena marina ve izany ry Sahoby? Eny re ry Setra a. Ny rainao no nampiaina anareo telo mianaka tao anatin'ny fitaka, fa za kosa hanampy ny fiainanareo amin'ny fahazavam-poko. Tena misaotra ry Sahoby a. Misaotra aminao. Tsy nandray anao ho fahavaloko tao anatin'ity tantara ity. Tsy misy tokony hisaoranao re izany ry Setra a! Ianao koa nge mba anisan'ny nanavotra ahy tamin'ny fitadiavako asa teto Arivo e! Tsy hampafirin'ny ady natrehanao akory nefa izao ho vitako izao e! Tena mahatonga-tsaina mihitsy ianao ry Saholy ka! Ilay avelo nikarohako hatramin'izay ary velo nofo aman-drà ihany kay tsy iza fa ianao. Eny ry Setra a! Nofo aman-drà araka ny voalazanao tokoa aho. Afaka miara-miaina amin'ny olombelona rehetra fa tsy ilay nampisy mistera anareo hatrizay hoe avelon'iza? Voavaly izao ilay fanontanianao tao anatin'ity tantara ity. Za no avelon'iza izay nikarohanareo hatrizay? Sahoby. Nifarana teo ilay tantara indray miaina nitondra ny lohateny hoe. Gasy Avelon'iza? Nosoratan'i Vanessa Fanantenana.